sivy amby roapolo novambra, renibitsy misaraka. Isan'ny manamarika ny volana novambra teto amin'ny tantaran'i Madagasikara ny fiantsena nataon'ireo mena lamba izay nanohitra ny fidiran'ny frantsay teto ny taona 1978. Isan'ireo mpitarika ny mena lamba ireny, iray ny bitsy misaraka izay ho tsiahivina androany ny momba azy. Avy eo Ambomirary, faritra Vakinakaratra no fiavian' iray ny bitsy misaraka. Izy no nitarika ireo tia tanindrazana nanohitra ny fidiran'ny frantsay mpanjanatany niaraka tamin'ny rabezavana. Renibitsy misaraka no iray tamin'ireo mpitarika ny mena lamba, nanana ny lanjany sy ny lazany tany amin'ny faritra atsimon'ny Vakinakaratra iny. Isan'ireo niara-ny tolona taminy iray mpanjakaraty sehena avy eo amin'ny tsidingana izay nitarika ny mena lamba tany avaratry be lanitra. Teo ihany koa Revanarivo sy Ramonjy Rahalandy avy any Amboimangatsimo. Na dia maro azy ireo miaramila niendaka tsy kelikely tamin'ity filohan'ny mena lamba ity no niarerahana sy ny anohanana dia tsy nitsahatra nanohy tolony nataony iray ny bitsy misaraka sy ireo namany mbola tafaraka taminy. Ny lavolevina teo anatrehan'ny jeneraly Galeny ihany anefa izy niraika amin'ny 30 May 1978. Nalefa sesy tany tatsy La Réunion ny 8 Oktobra. Naverina teto Madagasikara ny taona 1978. Roa taona taorian'izay no nindaosin'ny fahafatesana iray ny bitsy misaraka mpitarika ny tolony mena lamba izay tsy azo kosehana eo amin'ny tantaram-pirenena malagasy. Sivy amby roapolo novambra, 2017, tonga tao Toamasina ny sambo voalohany mpanondrana akondro. Sivy amby roapolo novambra, andro iraisam-pirenena ho fanehoana firaisankina amin'ny vahoaka palestiniana izay nanomboka nankalazaina ny taona 7 amby 77.